Mivarotra satria efa avy navita adidy e, tsy maintsy atao koa fameloma-tena. Misokatra satria efa vita ny adidy dia mandeha miasa. Tamin'ny 6, ny any aminay misokatra maraina be, amin'ny 6 dia vita ny fifidianana dia mamonjy ny asa indray. Ah, zay mandeha mifidy ka. Mirava aloha. Any amin'ny 2 ans zany dia efa mody amin'izao fa tsy maintsy miasa kely aloha ko hitanao fa fitadiavam-bola tsy azo anaovana kitanitany moa, tsena tsy misy, ny fiainana mafy, tsy maintsy mitady aloha. Ny anay no nitadiavina androany no hanina androany. Ilay izy aloha efa asa mahazatra dia ohatry ny asa rehetra ihany. Dia mino aho fa tsy maintsy ho avy ihany ny olona rehefa kelikely eo satria tsy fiasana koa androany. Fanapahan-kevitra izany hoe aleo ataoko maraina ilay izy, dia ny atoandro mbola betsaka moa ny asa aman-draharaha rehetra dia zava-dehibe koa ilay izy. Ny sécurité dia tsy maintsy mandeha. Za izao mbola miasa fa hoe mba ilaina mihitsy izany amin'ny firenena hoe mba 15 minutes amin'ny firenena fotsiny angatahan'ny firenena aminao izany. Dia ilaina mihitsy fa raha ohatra hoe tsy hifidy daholo ny olona nefa himenomenona fotsiny amin'ity fiainana efa sarotra ity a, dia tsisy dikany inona moa mba efao ny adidinao a, dia mety hanova zavatra ny vote-nao.